Miara banarure ce zem tiren TV de uti, Anjuan te iresa kamakasike ni Alexis Trevisosic, sei tu fav tratrana narazana tao amin'ny fanaripakin'ny hôpitaly. Fa iza indray ary izany Alexis izany? Tu fav amerikana teraka tamin'ny taona 2008 Alexis, ary tena nahagaga sy natalanjona olona maro teo manodidina azy ny zavatra nataony satria nafeny ny fabevoky izy ary rehefa naterany antsokosokontany ny zanany dia nariany tao anaty fanaripakin'ny hôpitaly. Ohatriny ahoanana ny atombohan'izany tantara izany? Aza miala fa ho tantaraiko anareo amin'ny antsipirian ny zavatra nataon'ity tovovavy iray ity. Azo lazaina hoe manana fiainana normala ihany Alexis, nianatra tany amin'ny lisea izy dia araka ny voalazan'ny olona akaiky azy dia tena nazoto nianatra izy ary tsara foana ny notiny tany ampianarana hatramin'izay ary tsy mbola nisy fotoana hoe ngitrika izany izy. Izy koa tao ampianarana dia mpikambana tao amin'ny cheerleaders ary nanana sipa tao amin'ny ekipa de foot tao ampianarana. Tena ohatran'le cliché amin'ny filma misy tanora amerikana ireny mihitsy e, couple parfait ozy ny fitenenana. Nisy fotoana amin'izay ary izy nitaraina narary kibo sy valahana tao an-trano. Tsy taitra ilay mamany tamin'izany satria efa mpahazo azy ilay zavatra io. Nangataka izy hoe mba hatero any amin'ny hôpitaly fa tena marary be. Dia namaly fotsiny ilay mamany hoe aleo raha pitso maraina. Rehefa nandeha tany amin'ny hôpitaly amin'izay ary dia nataony karazana testa maromaro. Niteny ireo dokotera fa ho atao testa de grossesse ihany koa izy. Kanefa tonga dia nandamafy fa hoe mbola virjinony izy ary tsy posibla mihitsy hoe bevoky sady voaingana kely ny tonga fotoana. Rehefa nivaly anefa ny testa dia hitan'ireo mpitsabo fa hoe bevoky Alexis. Tsy tonga dia nitenenin'ireo dokotera ireo tamin'ny Alexis sy ny fianakaviany izany vaovao be izany fa mbola ny dokotera fotsiny no nafantatra. Tamin'ny 27 janvier 2023 amin'izay ary tamin'ny ray maraina, araka nitanareo amin'ny video io dia nandeha tany amin'ny WC Alexis satria marary be hono ny kibony. Dia jereo tsara fa mitazitazina ny fitombenana izy, ohatran'ny matahotahotra be izany hoe sao dia izy zavatra hilatsaka. Somary elaela moa Alexis ny tao amin'ny WC ary nitaintaina ilay mpitsabo mpanampy anazy dia nandeha nanaraka anazy tany amin'ny WC tany ny andro hoe sao dia misy olana be. Ny mamany koa moa nitaintaina dia nandeha nijery tany hoe inona ny tena mahaela be anazy ao. Dia afaka 7 minitra dia iny fa nivoaka Alexis. Ohatran'ny hoe tsy nisy nininina izany fa normala ihany. Gaga moa ny ankabetsahan'ireo mpiasa tao amin'ity hôpitaly ity hoe fa dia nisiana loatra ary tao amin'ny UVC io ary nanapa-kevitra ny andeha nijery zareo. Dia nahita zareo fa tena nisy zavatra nitranga tokoa tao satria feno raha be mihitsy tao anatiny tao. Mazava ho azy moa izany tsy afaka navela tamin'izao fotsiny ilay WC hoe feno raha be fotsiny fa tsy maintsy nidiovina ary nisy olona efa mpiandraikitra an'izany. Rehefa avy nanadio tao ary izy ka andeha anarifako amin'izay dia niraisana ny fanaripako dia gaga izy hoe tao mavesatra be ilay fanaripako. Dia niverifiena hoe inona izany ilay tena mavesatra be ato dia nahita zazakely mangana be izy tao anatiny tao. Taitra moa ilay olona namafatranoka tonga dia niantso mpiara-miasa avy hatrany dia natory ny an'ireo mpiara-miasa amin'ireo ilay fatin-jaza tao anaty fanaripako. Mazava ho azy fa nikorotana ny ray hôpitaly ary talanjona hoe fa iza ny nanarin'ity zazakely ity tato. Hatramin'ny dokotera dia nandeha tany daholo ny jery. Tonga dia nandeha tany amin'ny efitra misy any Alexis moa ny dokotera satria Alexis no anisany nandeha farany tao amin'ilay WC io. Ka raha vao nitenenina izy hoe nahita fatin-jazakely tao amin'ny WC izahay dia tonga dia mibaradaka avy hatrany izy hoe izy no namoaka an'izany avy tao an-kibony. What did you do to it? Okay, stop right here. Stop. Number one priority, guys. Number one priority is she just had a baby. I don't know if she's delivered the placenta. She's bleeding significantly. Yeah. I'm sorry about this, but in terms of delivering a baby and it looked like you tried to hide it, we do have to have the police involved. And nothing was crying. It came out with nothing. I know. But the baby's gonna have to be taken for autopsy and be an investigator and everything. Misy zavatra tena mahavariana rehefa tena nataony fanenana. Ahoana moa tsy ahaizan'ity tovovavy ity hoe bevoky izy? Na ny manodidina azy koa tsy mahita hoe bevoky izy satria na ny kibony azy efa mibotsina be. Mahagaga koa fa mbola mahavita mandindihy ihany izy miaraka amin'io kibony ngeza be io. Manaraka izany, rehefa mandeha izy dia mitazina valahana mitovy amin'ireny olona bevoky ireny ka ahoana ny tsy ahitana an'izany?
Rehefa nataony autopsia an'ilay zaza tsy manatsiny io dia hita tao fa sepotra ny antony nahafatesany. Ary rehefa nandinika amin'ny polisy dia nandray conclusion hoe mandainga Alexis. Fantany tsara fa bevoky izy ary fananino vonoana io zaza io. Fa tsy marina ny filazany hoe tsy niaina ilay zaza tamin'ny nivoaka tao an-kibony. Tamin'ny nivoaka amin'izay ary ny didy dia migadra mandritry ny 15 taona Alexis noho ny famonoany an'io zaza tsy manatsiny io. Tsy naharitra ela tao am-ponja nefa ity ramatoa kely ity fa nandoa $100,000 ny fianakaviany ary tafavoaka izy. Tonga nanatrika ny sortie de promotion niaraka tamin'ny sipany izy toy ny reny tsy nisy nininy reny ary anaovany eny ambozony ny lafenina n'ilay zanan'izay vonoany.